entreprendre en toute sérénité. Maintenant, nous avons... Eto amin'ny fotoana ny fifamezana resika rivodiarajaina amin'izao alina izao anarana indrary ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny fahitalavitra madeve miarapa tompoko lafinaritra tompoko vavy manasantsika any an-tokantrano any anaraka hatramin'ny farany indrary ny fotoana ny fampalalam-bavao antsika nafapana ny raharaha teto amin'ny firenena tamin'ity androany ity taorian'ny fanambarana izay nataona mpanao politika makasika indrindra ny anatanterahana tanàna maty eto andrenivohitra dia nisy androany fanambarana izay niraisana nataon'ny mpitandro filaminana ka nisolotena azy ireo tamin'izany ny kômandin'ny zandarimaria pirenena ny lehiben'ny etat major jeneraly ny tafika ary ny talia jeneraly ny polisy pirenena ny lohan'io fanambarana izay nataon'izy ireo rio anefa dia nisy ny fikonokononana sy anatanteraka fitohanany fiainan'ny mponina andavanandro teto andrenivohitra ka androany voamaraimbe dia nisy ny fanakanan-dalana sy ny fandorana kodiarana sy ny fibahanana ny arabe tamin'ny alalan'ny dabapako manerana Antananarivo renivohitra nisy araka izany ny olona voasambotra teo anatrehany izany ny andindiny makasika izay indrindra ary no arahantsika ato anatin'ity sary voalohany ity olona telo no voasambotra nandretry ny fidinana nataon'ny mpitandro filaminana hatramin'ny alina teo teny amin'ny faritra Ambohipohiny moa ny sy an'izany fisamborana izany nisy fametrahana fanakanan-dalana moa tamin'ny faritra maromaro teto amin'ny manodidina ny renivohitra ny alina lasa teo sy any keo maraina vao mangirany ratsy toy ny teny Ambohipo 67 hektara manakambahiny sy tamin'ny faritra ivandra iny raha araka ny valandresaka nataon'ny mpitandro filaminana androany moa dia toa misy ifandraisany amin'ny filazana nataon'ny senatera Lilson René de Roland ny anao tanàna maty na ville morte eto andrenivohitra izao atranga miseho izao tsy hilefitra amin'izay homety fanakorontanana ny mpitandro filaminana ho hiatrany nambaran'izy ireo androany tetsy amin'ny tobora tsy mandrava noho ny fisin'ny fanambarana nataona mpanao politika tamin'ny ainao anjery sasatsasa no maly ariva mba hanaovana tanàna maty na ville morte anantananarivo renivohitra dia efa nandray misiny araiky ny avy atrany ny mpitandro ny filaminana nandritry ny aliny telo ambyroapolo ifoa efatra ambyroapolo may enina ambyfolo soroa arivo ny maraina tokony tamin'ny efatrora de nisy ny fanakanan-dalana na barazy teny amin'ny arabe maromarika eto andrenivohitra zay efa nandraisan'ny mpitandro ny filaminana fepetra ka tsy nahavoitohitohina ny fiainam-bahoaka andavanandro raha ny fahitana Antananarivo sy ny manodidina aloha androany dia azo lazaina fa nylamina ihany ny asa ny mpiasa ny anatra ny mpianatra ny famoivoany fiara teny rehetra teny toa tsy tanteraka ny fikasana anao tanàna maty Antananarivo nitazana aloha dia feno mpitandro filaminana ny tanàna mba hisorohana ny korontana mety hiseho